Sika rehetra Misaotra anao izahay re Andriamanitra raisanaka ary fanahy masina no ny fahasoavanao sy ny famondramponao izay asehonao mihariary aminay ka hataranay izao isataona ny tobo izao nataonao handrenesanay ny teninao hanambaranao aminay ny sitraponao mba handehananay araka ny sitraponao ary hanatanterahana izany koa ho voninahitra ao ary fantatray fa miteny aminay amin'ny alalan'ny teninao ianao mampahatsiaro anay ny amin'ny toetray eny tsy mba manafina aminay aza ny amin'ny ho fahaverezanay ny amin'ny fahotanay kanefa dia atolotra ao anay koa ny teninao izay miantso anay ho ao amin'ny fahasoavanao mba handraisanay ny famelan-keloka izay vokatry ny fijalianao sy ny fahafatesanao Jesosy mba ho fanavotananay ny filazantsaranao no miantso anay ho amin'izany mba hampitoeranao anay ao amin'ny famonjenao ary hampandehananao anay koa araka ny sitraponao ka dia izany nisaoranay ianao mandrakariva satria atolotra ao anay ny teninao ary mitaridalana anay amin'izany ny fanahinao ho voninahitra ao handre ny teninao koa izahay eto izay fantatray fa hafatra hitenenanao aminay koa dia mitenena araka ny fombanao tompo fa voninkiain'ny olonao
Amen. Ny anjarantsika amin'izao isataona izao laha teny fahefatra raha izay nandaharan'ny mpandahatra azy ka dia isaorana manokana eto hananana anjara hanolorana izany dia mitondra izao lohateny izao ny lanjan'ny soratra eo amin'ny fiainam-ponoan'ny kristianina io ny lohateniny lahateny izay anjarantsika amin'izao isataona izao raha milaza izany lanjan'ny soratra izany dia mitodika avy hatrantsika tsy amin'ny mpisalasalana amin'ny soratra masina ary izay tsy hananantsika fisalasalana ny amin'izany soratra masina izany dia izay efa nametrahan'ny mpandahatra azy ny amin'ny mahareny tsoratra ny fanombohan'ny soratra milaza izany fa anara-tsamirery izany ary raha milaza ny amin'ny maha manokana ny soratra sika dia tsy manakambara afa-tsy ny amin'ny hoe soratra masina kanefa na dia izany aza no hita dia mitsipalotra vetivety any amin'ny ohabolana ny saina ka mahatsiaro ny ohabolana malagasy manao hoe ny teny mandalo fa ny soratra mitoetra ary manome lanja ny amin'ny soratra izany mihohatra ny amin'ny teny kanefa raha ny amin'ny soratra masina no lazaina dia manana ny loharanony izany soratra masina izany manana ny fiandohany izany dia tsy hafa fa ny teny ary ny tenin'Andriamanitra koa izay hisantarantsika izao lohateny izao izay hiompana be indrindra amin'ny hoe soratra satria izany no tiana ho hita ny lanjan'izany eo amin'ny fiainam-panahy na amin'ny fiainam-ponoan'ny kristianina dia hibanjina bebe kokoa ny amin'ny soratra sika ka izay hiresahantsika izany soratra izany dia izay hisantarana azy dia izay efa natsidika teo dia ny amin'ny loharano na ny fihaviany izany soratra izany izay efa voalaza raha teo koa moa fa ny tenin'Andriamanitra no loharano izany soratra izany ary izay handimbiasantsika azy eo amin'ny fizarana faharoa dia ny amin'ny fizarana ary ny ao an-tsaina avy hatrany raha miresaka izany fizarana izany tsika ka mijery ny amin'ny soratra masina na ny amin'ny tenin'Andriamanitra dia mahita ny fizarana roa miavaka tsara dia ny amin'ny testamenta taloha na ny amin'ny fanekena taloha izany sy ny amin'ny testamenta vaovao na ny amin'ny fanekena vaovao azo ilazana n'io fizarana io azo ilazana n'io fizarana faharoa io ny amin'ny hoe dingana satria raha miresaka fanambaran-tenan'Andriamanitra sika dia misy dingana ao amin'izany fanambarana izany ary io fizarana roa izay efa voalazantsika io no manamarika izany ary ny fahatelo farany izay hahitantsika ny lanjan'ny soratra masina eo amin'ny fiainam-panahina fiainam-ponoan'ny kristianina dia ny votoatin'ny tenin'Andriamanitra na izay ambara ny tenin'Andriamanitra ary raha vao miresaka hoe tenin'Andriamanitra sika dia mahita afiatrany ao anatin'izany ny amin'ny lalàna sy ny amin'ny filazantsara ireo no dingana izay hiresahantsika ny amin'izao lahateny izao ao ny fiandohany
ao ny dingana ary ny farany dia ny votoatiny. Andao ary ho resahantsika ny amin'ny fiandohany. Raha miresaka ny amin'ny soratra masiny tsika dia tsara ny hamakiana izay nambaran'ny Paoly ny amin'izany soratra masiny izany, fa izao no ilazany azy ao amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo ary ny andininy fahenina ambifolo: izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa ho fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiana izay diso, ho fitezana amin'ny fahamarinana. Ary raha ny apôstôly Petera no miresaka ny amin'izany fiandohana na loharanin' izany soratra izany, dia izao no lazany Petera azy ao amin'ny Petera toko voalo, Petera faharoa toko voalohany andininy faha roapolo: fa amin'ny anaran'i Jesosy, fa fantatrareo voalohany indrindra fa ny famoahan-kevitry ny faminaniana ao amin'ny soratra masina dia tsy efa ny fisainan'ny olona fotsiny ihany, any andininy faharaika amby roapolo, fa tsy misy faminaniana avy amin'ny sitrapon'ny olona tany aloha rehetra, fa avy tamin'Andriamanitra no nitenenan'ny olona araka izay nitondran'ny fanahy masina azy. Izany raha izany ihany no lazaina, dia efa ampy hahafantarantsika fa ny fiandohan'ny soratra dia Andriamanitra, ary tsy hafa fa ilay Andriamanitra miteny sy manambaratena amin'ny olona. Ary io ny fampianarana izay hazomintsika fa izay hahafantarantsika an'Andriamanitra sy izay hahalalantsika azy dia tsy araka ny fisainana ka hikarohana tahaka an'izay hikarohany manam-pahaizana momba ny filôzofia izany Andriamanitra izany, fa izay ananantsika fahalalana ny amin'Andriamanitra dia izy ilay miteny ka manambara ny tenany amin'ny olona. Koa raha miresaka ny amin'ny loharanon'ny soratra tsika dia ny tenin'Andriamanitra izany, ary Andriamanitra dia nifidy ny mpaminany. Raha ny testamenta taloha no resahana, nifidy ny apôstôly. Raha ny testamenta vaovao no lazaina, ireo no nifidian'Andriamanitra mba hanambarany ny tenany, ary izy dia manafatra amireo izay nifidiny ho mpanambarany tenany ka nilaza tamin'ny mpaminany manao hoe soraty. Hitatsika izany raha niresaka nanambara tena tamin'ny Mosesy Andriamanitra dia naniraka azy ka niteny manao hoe soraty. Hitatsika ao amin'ny bokyny Eksodosy izany, ary raha ny bokyny Apokalipsy izay anjarantsika amin'izao isataona izao no resahana, dia tsy latsaky ny indroa ambifolo no anambaran'i Jesosy amin'ny Jaona ny amin'ny fanafaran'ny apôstôly manao hoe soraty. Hitatsika hatrao amin'ny andininy voalohany izany dia mitohy amin'ireo teny fanambarana izay anambaran'Andriamanitra ny tenany tamin'ny alalan'i Jaona, izay notarihin'ny fanahy hanambara ny tenin'Andriamanitra ary nohafaran'ny tompo manao hoe soraty. Soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Efesosy, soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Tiatira, any Sardisy, any Filadelfia.
dia nanafaran'Andriamanitra any izany hafatra izany avokoa na ny mpaminany na ny apôstôly mba hirakitra izany tenin'Andriamanitra izany amin'ny soratra. Ary io raha miresaka ny amin'ny loharantsika dia Andriamanitra miteny no loharan'ny soratra ary ny mpaminany sy ny apôstôly izay no fidiny no ny hafarany ho amin'izany fanoratana izany. Ary raha ny tenin'Andriamanitra izay efa nolazaintsika teo no tsehivina dia amin'ny fanoratan'ny mpaminany, amin'ny fanoratan'ny apôstôly ny tenin'Andriamanitra dia tsy araka ny fisainany amin'ny maha-olo azy, na dia tsy azo halavirina aza fa ny soratra na dia tenin'Andriamanitra dia ao koa ny maha tenin'olombelona azy, kanefa dia teny izay notarehin'Andriamanitra amin'ny fanahiny amin'izany lafiny hanoratan'izany. Ary io nolazain'ny Paoly, io notsehivin'ny Petera fa tamin'ny alalan'ny tsindrimandrin'Andriamanitra na ny fitarehan'Andriamanitra ireo voafidin'ireo amin'ny fanahiny no iraketana ny soratra mba ho soratra masina sy ho tenin'Andriamanitra. Raha ny oabolana izay noresahantsika, oabolana malagasy izay noresahantsika teo am-panombohana no somary iverenana, dia toa manamaivana ny teny, fa hoy ny oabolana malagasy, ny teny mandalo. Tsy mba tahaka an'izany ny loharan'ny soratra, fa ny tenin'Andriamanitra izay loharan'izany soratra izany dia Jesosy no miteny azy ao amin'ny Matio 24:20 fa ny lanitra sy ny tany ho levona fa ny teniko tsy mba ho levona. Ary ny epistily ho an'ny Hebreo dia manantitra fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra. Ary raha ny teny izay loharan'ny soratra aza no lazaina dia ny filazantsara araka ny Jaona 2 dia manambara izany teny izany ka milaza fa ny teny dia Andriamanitra, ary ny teny dia tao amin'Andriamanitra, ary ny teny no naharihana ny zavatra rehetra, ary izay anohizany azy aza ao amin'ny 5:40 mba hilazany izany fitoeranteny izany eo amin'izay mandray azy, dia hoy ny lazany filazantsara araka ny Jaona azy ao, ary ny teny dia tonga nofo kanonina tamintsika. Raha ny loharan'ny soratra no lazaina dia Andriamanitra ilay ny teny, ary ny teny izay lazaina eto dia ambara ny soratra masina mazava fa tsiza fa Jesosy izany. Koa raha miresaka ny amin'ny fihavian'ny soratra tsika, miresaka ny amin'ny soratra masiny tsika, dia miivo ao amin'i Jesosy izany, fa Jesosy no ivony izany soratra masiny izany. Ary izay ambarany soratra masina dia Jesosy izany. Koa ny soratra masina izay lazaina eto fa tiana ho fantatra ny lanjany ao amin'ny fiainam-pinoana na amin'ny fiainam-panahin'ny kristianina dia ny fanambaratenan'Andriamanitra izay miivo ao amin'i Jesosy eny tanteraka ao amin'i Jesosy aza. Fa raha ny epistily ho an'ny Hebreo no ampitenenina ny amin'izany, dia izao no ilazan'ny epistily ho an'ny Hebreo azy,
Hebreo toko voalohany andininy voalohany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa nampitenenin'Andriamanitra tamin'ny razana fahiny ny mpaminany tamin'ny andro samihafa sy ny fanao samihafa, dia amin'izao andro farany izao kosa no nampitenenany tamintsika ny zanany izay voatendro ho mpandovan'ny zavatra rehetra izy no nahariana izao tontolo izao. Inona moa no tian'ny epistily ho an'ny Hebreo hambarany amin'izany? Fa Andriamanitra dia niasa tamin'ny alalan'ny mpaminany tany aloha, eny niasa tamin'ny alalan'ny apôstôly koa aza taty aoriana, fa izay ivony izany na ny mpaminany tao amin'ny testamenta taloha na ny apôstôly aty amin'ny testamenta vaovao, ny ivony izany fanambaratena sy izay ambara sy tenenin'Andriamanitra sy ampitenenin'Andriamanitra an'ireo mpaminany sy ny mpanompo rehetrareo, dia Jesosy no ivony. Ary io no ilazantsika fa raha ny loharano sy ny fototra izay iangany soratra dia Jesosy izany. Ary Filipo tamin'ny fotoana ny antsoan'i Jesosy azy, raha nanaradian'i Jesosy izy ka nitao ny namany, dia Natanaely izany ka nanambara, dia hoy izy tamin'ny Natanaela: hitanay lay nambarany Mosesy sy ny mpaminany dia Jesosy izay Jesosy izay zanak'i Josefa avy ao Nazareta. Motsy te hapahatsiaro va izany? Fa izay ambarany soratra masina na ny mpaminany zany na ny soratra rehetra rehetra zany dia Jesosy no ambara. Ary raha Jesosy no ambara, dia hitatsika fa nisy fanomanana nataon'Andriamanitra tao tamin'ny soratra mba hanambara izany fahatanterahany fanambaratenan'Andriamanitra ao amin'i Jesosy izany. Ary io ny hidirantsika amin'ny tapany faharoa, dia ny amin'ny fizarana na ny amin'ny dingana fanambaratenan'Andriamanitra ao amin'ny soratra. Voalaza teo fa Andriamanitra no manambara tena amin'ny olona, ary izany fanambaratenan'Andriamanitra amin'ny olona izany dia natombony tao amin'ny sahedeny izany. Fa nanomboka teo amin'ny famoronana no manambara tena Andriamanitra amin'ny alalan'ny asany, amin'ny alalan'ny teniny. Ary raha ny fahariana no resahana, dia efa hita avy hatrany fa ny teny no nahariana ny zavatra rehetra. Tsy mbola nazava loatra tao amin'ny testamenta taloha izany fanambarana mivantana ny amin'i Jesosy izany. Kanefa raha jerentsika reo asan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny mpanompo izay nofidiny na tamin'ny mpaminany izany, tahaka andry Mosesy, tahaka andry Elia, tahaka andry Jeremia, tahaka andry Ezekiela, dia samy nilaza ny amin'ny famonjena izay hoentin'Andriamanitra ho an'ny olona. Ary ao amin'izay nandidian'Andriamanitra an'i Mosesy, ao amin'izay nandidian'Andriamanitra an'ireo mpanompo maro, dia ny amin'ny hananan'ny zanak'Israely famonjena ny amin'ny zanak'ondry. Io ny hitatsika raha namonjy ny zanak'Israely ny ainga avy tany Egipta Andriamanitra mba hanolorany azy ny tany tondra dronono sy tantely izay efa nampanantenany azy, dia tsaroany zanak'Israely tamin'izany
lay zanak'ondry nanafahana azy. Io no dingana ary raha milaza izany hoe fanafahana amy zanak'ondry izany dia aty amin'ny fahatanterahana Jaona mpanao batisa raha nahitan'i Jesosy dia nanambara sy nilaza tamin'ny hitantsika ao amin'ny Jaona toko voalohany izany hatreo amin'ny 25:20 dia hoy Jaona mpanao batisa ny amin'i Jesosy indro ny zanak'ondrin'Andriamanitra koa raha fanambaratenan'Andriamanitra no resahana dia efa miharihary fa fanambaratenan'Andriamanitra ny amin'i Jesosy ilay zanak'ondry nanafahana ny zanak'Israely tany Egipta. Dinga ny fanomanana izany mba hahatanterahana izay tena fanambaratenan'Andriamanitra tokoa ao amin'i Jesosy izany zanak'ondry tao amin'ny testamenta taloha izany. Ary nanomana tao anefitra aza izay toa tsy dia nahoan'ny Israely loatra raha nahita azy izay narotsak'Andriamanitra teo amin'ny sahana izy dia nanontany tena ka manao hoe inona ireto zavatra fotsifotsy izay hita ireto kanefa dia nambaran'ny Mosesy taminy fa ireo no mana izay nataon'Andriamanitra ho fiainana sy hahavelona azy ao amin'izany lalana ho any Kanana izany. Ary raha ty amin'ny fahatanterahana no resahana dia fantatra fa io no nentin'i Jesosy nanambaran'ny tenany fa hoy izy izaho no mofinaina, izaho no mofo velona nidina avy tany an-danitra. Koa dia izany no dingana raha milaza tsika ny ao amin'ny testamenta taloha maro na ny asan'ny mpanjaka aza na ny asan'ny mpitsara sy ireo nataon'ny mpisorona tao amin'ny testamenta taloha dia tsy ho adino itsika fa fizarana na dingana ao amin'ny fanomanana izany mba handraisana amin'ny fahafenoana ny soratra izay miivo sy manana an'i Jesosy ho tapony. Raha ny ampisorona andao resahantsika asa izay nomen'Andriamanitra ny fidianany ny taranak'i Levi izany ary andraikitra lehibe teo amin'ny zanak'Israely mba hahatanterahana sy hahatotosany fotoana mba hahazoan'ny olona mihaona amin'Andriamanitra ny amin'ny raharaha ny mpisorona na ny amin'ny raharaha fisoronana. Fa iza nefa no ambarany soratra fa mpisorona be asongadiny epistily ho an'ny Hebreo zany fa Jesosy no lay mpisorona be. Ka raha ny amin'ny soratra no lazaina dia manana ny testamenta taloha isika izay dingana fanomanana ny amin'ny fanambaratenan'Andriamanitra ao amin'i Jesosy izany. Ary rehefa tonga Jesosy ilay teraka tao an-tranombilona dia izy no ambara ny soratra masina manao hoe izy no manoela na amintsika Andriamanitra. Koa rehefa tonga Jesosy ilay efa hita na dia mbola manjavozavo aza tao amin'ireo faminaniana mesianika nambarany Isaia mpaminany, eny nambarany Jeremia koa zany, nambarany Ezekiela, aty amin'ny fahaterahan'i Jesosy dia mazava miharihary fa ny soratra dia manana an'i Jesosy ho ivony. Dia io ny fanambaratena izay tanteraka Andriamanitra
ao amin'ny soratra masina ahitana fa Jesosy no ambaran' izany soratra izany. Fa manahoana ary raha ny amin'ny votoatiny iray no resahana, dia io ny tapany farany izay ho resahantsika. Andriamanitra dia miteny sy manambaratena ao amin'ny teniny, dia ao amin'ny soratra masina izany. Ary ny soratra masina dia misy izay ambara fahalalana, ary misy izay lazaina fa filazantsara. Ka raha vao miresaka ny hoe soratrantsika na soratra masina, dia manana an'ireo roa ireo ho votoatiny izany soratra masina izany. Raha ny andro ny reformasiona no lazaina, dia i Lotera ny faly ny amin'ny fahitany mazava ny fiavahan'ny lalàna sy ny filazantsara. Fa ao amin'ny lalàna na ny tenin'Andriamanitra rehetra milaza izay takian'Andriamanitra amintsika, ao amin'izany lalàna izany no ilazan'Andriamanitra ny amin'ny fahamasinany. Ao amin'izany lalàna izany no ilazan'Andriamanitra ny fahamarinany izay tsy mandefitra ny amin'ny fahotana. Ary dia ao amin'ny lalàna no ampahafantarin'Andriamanitra ny olona ny amin'ny fahotana. Fa ny epistily ho an'ny Romanina dia milaza ny amin'izany ao amin'ny toko fahatelo fa ny lalàna no mampahafantatra ny olona ny amin'ny ota. Ary inona moa ny lanjany izany? Satria ato amin'ny votoatiny indrindra no ahitantsika ny lanjany izany soratra masiny izany eo amin'ny fiainam-pinoan'ny kristianina. Dia eo no hitarafantsika, eo no ahitantsika mazava ao amin'izany tenin'Andriamanitra na ny lalàna izany, ao no ahitantsika mazava ny amin'ny fahotantsika, ao no tsy maintsy aresentsika lahatra fa olona very sy voahozintsika noho ny amin'izany fahotana izany. Ary ny ilazan'ny Paoly ny amin'ny fahotana aza, ny amin'ny lalàna aza, dia ny lalàna no nahabe ny ota, satria ny lalàna no milaza atsipiriany ny fiainam-panahyntsika na tsy hitantsika azy izany. Ao no manambara mihariary ny amin'ny tsy fahatanterahantsika. Ka dia ilazan'Andriamanitra fa fahafatesana no tambin'ny ota. Koa raha vao miresaka lalàntsika, dia ao no milaza ny amin'ny fahafatesana, ao no milaza ny amin'ny fahaverezana, ao no milaza ny amin'ny helo izay tsy hafa fa vokatra sy fiafarantsika amin'izany fahotana izany. Ary izay no zavatra tsy maintsy tsapatsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra izay ambara. Ary raha tsy tsapatsika izany, dia ny epistily voalohany ho an'ny Jaona dia milaza fa raha misy milaza fa tsy mananota izy, dia mamitateny izy ary ny marina tsy ao anatiny. Moa tsy te hampahatsiaro antsika va izany? Fa isika rehetra rehetra dia samy efa nanota ka tsy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra. Io no ambaran'ny lalàna. Ary tsy zavatra kely zany fa izay ilazany Lotera ny amin'izany lalàna izany a, dia io no maneho miarihary ny olona ny amin'ny fahotana, mampahatsiaro ny amin'ny fahotana, ary izany no fitezana ny olona ho ao amin'i Kristy. Ary amin'izay aneketsika sy
amin'izay ahitantsika ka aneketsika izany fahotana izay ambaran'ny lalana amintsika izany izany no hananantsika fanenenana ary izany no mitondra sy mitarika ny olona ho amin'ny fibebahana koa raha tsy manana ny soratra masiny tsika dia ny amin'ny lalàna izany izay ambara dia tsy ho afaka hanana fiainam-pibebahana fa raha tsy miaiky ny fahotantsika isika dia tsy hahita izany fahasoavan'Andriamanitra izay ambara ny tenin'Andriamanitra dia ny amin'ny filazantsara izany izay tenin'Andriamanitra milaza ny fahasoavan'Andriamanitra izay mamonjy ny olona ao amin'i Jesosy ary io filazantsara izay ambara ny soratra masina amintsika io izay iasan'ny fanahy masina amintsika io io no ahitantsika ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra antsika ao amin'i Jesosy ary raha misy filazantsara madio sy mangara mazavy indrindra dia ny Jaona toko fahatelo andiny ny fahenina ambin'ny folo fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanany lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fenina mandrakizay iza no anambaran'Andriamanitra izany filazantsarany izany moa tsy ilay niaiky teo anatrehan'ny lalàna va fa mpanota olona very sy voahozina Andriamanitra tsy mamela antsika hitoetra amin'izany fahakiviany izany Andriamanitra tsy mamela antsika hivarina amin'ny famoizam-po tahaka an'izay nahazo an'i Saoly mpanjaka izany tahaka an'izay nahazo an'i Jodasy nahatsiaro ny amin'ny fahotany satria ny tenin'Andriamanitra na ny lalàna dia nampahatsiaro azy izany fahotany izany kanefa tsy nanaiky hihain'ny tenin'Andriamanitra amin'ny fahafenoany fa ny tenin'Andriamanitra amin'ny fahafenoany dia izay anambaran'Andriamanitra amintsika koa ny fitiavany izay te hamonjy antsika milaza fiainany izany milaza fananganany izany milaza fahavelomany izany eny milaza fandresena koa izany ary fandresena iza fandresen'i Jesosy izany ilay maty teo ambony hazo fijaliana noho ny amin'ny fahotantsika ary lalàna fahatanterahan'i Jesosy ny amin'ny lalàna izany satria tsy nisy nahatanteraka izany dia eo no ahitantsika ny tenin'Andriamanitra izay miantso antsika hanatrika an'i Jesosy amin'izany fahatanterahany ny asa-pamonjena izany mba ho famonjena ho antsika ary io raha miresaka ny amin'ny lanja ny amin'ny soratra masina eo amin'ny fiainam-panahy antsika isika dia izany indrindra ny hananantsika fibebahana ary izany ny fibebahana izay ampianaran'ny fiangonana azy dia izay hananan'ny olona tahotra ny amin'ny fahatezeran'Andriamanitra noho ny amin'ny fahotana ary izay ilay ambara amin'ny tapany voalohany amin'ny fibebahana faneniny izany ary ny tohin'izany koa izay raisintsika amin'ny filazantsara dia ny amin'ny finoana sy ny amin'ny fahatokiana ny famelan-keloka izay atolotr'Andriamanitra antsika teo amin'ny fahafatesan'ny zanany teo ambony hazo fijaliana mba hananantsika fiainana ary io no mampanandanja ny amin'ny soratra masina eo amin'ny fiainam-panahyntsika fandao ho jerena ihany fa ny tenin'Andriamanitra izay efa nanokafantsika azy teo izay ilazan'ny Paoly azy ao amin'ny
Timoty faharotoko fahatelo andininy fahenambifolo sy ny fahafito ambifolo dia misy hafatra ho antsika ny amin'ny soratra masinao fa izao no ilazany azy amin'ny anaran'i Jesosy. Izay soratra rehetra nomeny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa ho fampianarana, ho fanotsehana izay diso, ho fitezana amin'ny fahamarinana, mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra ho vonina tsara amin'ny asa tsara rehetra. Tsy ny amin'ny hananantsika fibebahana ihany ka handraisana famelan-keloka, fa ny soratra masina dia mbola miantso antsika ho amin'ny fiainam-pihavaozana isan'andro. Fa raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy, ary iza no manavao antsika ny amin'izany, satria ny fanahy masina tsy ny asa ihany tamin'ny fanoratan'ny mpaminany, tamin'ny fitarehana azy amin'ny fanoratana, fa miasa mandrakariva eo amin'ny fiainantsika amin'ny tenin'Andriamanitra mba hananantsika fihavaozana isan'andro. Ary io ny ilazana azy eto, fa ny soratra masina dia mahasoa koa ho fampianarana, mampianatra antsika isan'andro mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra, manitsy antsika amin'ny lalana izay diso izy, mitaiza antsika ho amin'ny fahamarinana izy. Izany dia lanja sy asan'ny soratra masina eo amin'ny fiainany mino. Inona ary ny hafatra izay hamaranana azy raha miresaka ny amin'ny soratra masina tsika? Dia izay ibatan'ny andro ny reformasiona izany soratra masina izany, fa izay ilazana azy ao amin'ny fotom-ponoana dia izay tenenana manao hoe ny soratra masina irery ihany. Inona moa ny tena hambara amin'izany fehezateny toatako ny ily izany? Milaza zany fa ny soratra masina irery ihany no fahefana manapaka ka hitaridalana sy hanitsy ny fiainam-pinoan'ny olona eo amin'izay iainany ny fanarahana an'Andriamanitra. Milaza ny amin'nylanja ny soratra masina zany, ary izay nitenenan' Jesosy tao amin'ny Matiotiko 5:20 fa niteniko tsy mba ho levona, dia mampahatsiaro antsika fa nitenin'Andriamanitra no mitahiry antsika ho velona ao amin'Andriamanitra mandrakizay. Inona ary no antso? Dia ny hananantsika fahazotoana ny amin'ny famakiana ny tenin'Andriamanitra, satria raha misy fitaovan'ny fanahy masina hiasany eo amin'ny fiainantsika dia ny tenin'Andriamanitra izany, na ny soratra masina. Miantso antsika ho tia ny tenin'Andriamanitra isika, miantso antsika ho hamaky izany tenin'Andriamanitra izany, ary ny fiangonana rehetra dia manana ny amin'ny atao hoe planina ny amin'ny famakiana izany. Ary ny fiangonantsika aza dia manana fanentanana mba hahavaky antsika izany tenin'Andriamanitra izany, Baiboly manontolo ao anatin'ny taona, asa izay tanterahana mba ho amin'ny fanakekezantsika ny amin'ny soratra masina izany. Ary indrindra indrindra dia ny tenin'Andriamanitra no anirahan'i Jesosy antsika koa, ka hitenenany manao hoe mandehana ianareo dia atao fimpianatra ny firenena rehetra, ny amin'ny soratra masina izany. Ary raha miresaka ny amin'ny fanomezan'Andriamanitra azy tsika ny amin'ny sakramenta izany, izay tsy voaresaka loatra eto, dia mampahatsiaro fa ny tenin'Andriamanitra no ivo no na mahasakramenta an'izany, na ny batisa na ny fanasany tompo. Moa tsy maneho ny lanjany soratra masina va izany?
eo amin'ny fiainantsika. De hoy Paoly ao amin'ny andininy faha fito amby folo amin'izay efa voavaky teo, mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra ho vonina tsara amin'ny asa tsara rehetra. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina izay azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Fanahinao manokatra ny finay aizanay mandray izany teninao izany
ary tsy mandray fimangay any fa nimita izy ary irina indrindra mahamoa voamendrika ny fibebana ao anatinay ny teninao ka azony fanahinao manavao an-trano ny fanoratenanay eo amin'ny fanompoananao o dinay io zao teninao izao ry jesosy tompo amin'ny anaranao mamonjanay no anakinana izao vavaka izao misaotra tompo amen ny voaloateny ry avana dia ny anolorana ny arahava mba hampirariantsoa ho atsika mpianakavo finoana rehetra izay manaraka izao fandaharana izao andriamanitra manakarepahasoavana ane no ampaheryntsika amin'ny alalan'ny teny azaosika mifikitra mandrakariva eny maharitra atramin'ny farana izany fiorenantsika ao amin'ny kristy jesosy izany mankasitraka ihany koa ny braofobe problemy ankaramalaza izay nanome izao anjara izao anay koa ny tenin'andriamanitra izay andraisantsika fampahirezany amin'ity fotoana ity dia izay voalahatra amin'ny bokyn'ny apokalipsy ny toko faharoa amby roapolo apokalipsy ny toko faharoa amby roapolo ny andininy fito ambin'ny folo mijanona amin'ny andininy faharaika amby roapolo apokalipsy ny toko faharoa amby roapolo ny andininy fito ambin'ny folo mijanona amin'ny andininy fahiraika amby roapolo toy izao no fivakin'ny teny amin'ny anaran'i jesosy ny fanahy sy ny ampakarina manao hoe avia ary aoka izay maharehanao hoe avia ary aoka ho avy izay mangetaheta ary izay mety aoka izy isotro maimaim-poana amin'ny ranonay izao dia manambara amin'izay rehetra mandre ny teny faminaniana amin'ity boky ity raha misy manampy ireo andriamanitra anampy ireo loza voasoratra eto anatin'ity boky ity ho azy ary raha misy manaisitra amin'ny teny amin'nyity bokyny faminaniana ity dia isoron'andriamanitra ny anjarany amin'ny azonaina sy amin'ny tanàna masina dia izay zavatra voasoratra eto anatin'ity boky ity hoy izay manambara ireo zavatra ireo eny avyfaingnao amen avia jesosy tompo ho amin'ny olona masina ny ny fahasoavan'i jesosy tompo amen ray masinao manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao amin'ny fahamarinana amen ho antsika rehetra izay manaraka izao fandaran'izao ny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika sy jesosy kristy tompo amen hoy jesosy eto amin'ny andininy faharoapolo amin'izao perikompanjarasika izao eny avyfainganao eny avyfainganao teny farany amin'ny bokyny apokalipsy ry avana ity perikompa antsarasika ity arak'izany dia toy ny varavara izay manakantona tanteraka ny hafatra enti ny bokyny apokalipsy izy eny azo lazaina ihany koa ho vavahady farany manakantona ny hafatry ny testamenta vaovao sy ny baiboly ray manontolo raha tsaivina fohy ny maizy azy ny boky ny apokalipsy dia azo sika mbara fa boky mirakitra ny afatry jesosy ho an'ny fiangonana teo anelanelany vanim-potoana ny akarany tany an-danitra taorian'ny fitsanganany tamin'ny maty sy ny fiaviany ray amin'ny andro fary boky izay nampahalalan'i jesosy ny marina rehetra izay voatahiry tsy ambaranteny sy nafenina teo aloha tao amin'andriamanitra ary tamin'ny fiangonana fito tany azianonora sy amin'ny fiangonana rehetra manerana izao tontolo izao amin'ny fotoana rehetra kosa
nona naovana izany sy naneho any azy dia ny fiangonana izay miatrika ny aty tamin'ireo fahavalo isan-karazana izay tsy hafa izany fahavalo izandiavana fa ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra izay mampiasa ny fanjakana sy ny politikany mampiasa ny toekarena ny fiarahamonina sy ny fomba mampanao ny ara-kolotsaina eny mampiasa ny fivavahana sy ny fanompoan-tsampy mba hahatonga ny olona hiemotra eo amin'ny fanompoana an'andriamanitra arak'ireo taratasy na epistily fito voarakitra ao amin'ny toko faharoa sy ny toko fahatelo ny boky ny apokalipsy dia antso ho amin'ny fibebana ho an'ireo izay tsy nahatohitra ny fahavalona ary fampahirezana hatrany ho an'izay nahary tahaka amin'ny farany tamin'izay efa nataon'andriamanitra taminy kosa akoatr'izany dia teny fampanantenana ihany koa ho an'izay mandresy tanteraka fa fitsarana kosa ho an'izay resy amin'ny vanim-potoana hahatongavan' jesosy aseho amin'izany fa ny fanamelohan'andriamanitra ireo izay tsy nahatoetra tamin'ny efa nanavotan'andriamanitra azy tao amin'i jesosy kristy hatramin'ny farany sy ny fanamarinany tanteraka ireo izay naharitra sy nahatoky kosa no votoatiny ity boky ny apokalipsy ity noho izany ryhava dia tsy azo feno fa ao anatin'ny tontolo nahitana hery sy fahefana ho amin'ny fanohitra sady ny fanandro ny contexta ty boky ny apokalipsy ity tsy afa ireo hery roa ny fanohitra sy ny fanandronareo fa ny fahefany kristy sy ny any satana anisan'izay anasokajian'ny teolojiana ity boky ity ho soratra apokaliptika izany ary ary ny boka nefa eo alohan'izany rehetra izany fa kristy mpanjaka hatrany no tompony teny farany kristy mpanjaka hatrany no tompony fandresena indrindra ny toko faharoa ao amin'ny andininy fahafolo hoe aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao dia omeko anao ny samponinahitra fiainana koa ny merokompahanjarantsika eto dia azo lazaina hoe vavaka ireo mpandresy sy ny valiteniny jesosy izay mitsena azy ireo amin'ny andro farany vavaka ireo mpandresy sy ny valiteniny jesosy izay mitsena azy ireo amin'ny andro farany raha nanaraka tsara ny vakiteny teo isika riava dia tsikaratra fa sady hita amin'ny fiatomboan'ny teksta ny hoe avia araka ny andininy fito ambin'ny folo no averina koa ny famaranana ny teksta amin'ny andininy faharoapolo hoe avia jesosy tompo ny avia voalohany dia vavaky ny ambakara na ny fiangonana izay mahatoky sy mpandresy vavaka amin'ny antso ny fiavian'i jesosy haingana hanatanteraka amin'ny fahafenoana izay nampanantenaiko rehetra ny fanahy no manoteny azy ireo izany vavaka izany dia ilay fanahin'andriamanitra mitoetra ao aminy ka manonona ny vavaka ho azy izay tsy hainy vavan'olombelona tononona manambara ny mahamarina ny vavaka ny fiangonana mahatoky koa izany satria vavaka vokatry ny fanahy ny hoe avia jesosy tompo eo amin'ny andininy faharoapolo kosa dia mitovy amin'ireo teo ihany saingy manindry mafy ny vavaky ny mahampiandry fantatra ny fiavian'i jesosy indray azy vavaka izay matompo tanteraka ny teny fampanantenana rehetra izay nambara ny jesosy fa ho tanterahiny amin'izay mpandresy rehetra izany dia ireo izay efa nanasa ny fitatiany tamin'ny rano zanakotry izany hoe vavaka fanaporofoana eo anatrehan'i jesosy ny fahavononana handray azy
sy ny fiainana tetry. Vavaky ny mangita eta tanteraka ny fiainan-danitra ho entin'i Jesosy amin'ny fiaviany raisa. Vavaky ny tsy tamana intsony eto amin'ny fiainana ity sy ny fiaim-piainana eto noho ny faharatsiana sy ny fahalovana. Na izany aza nefa dia tsy maina hiala ity ratsy antsoinao hoy ny mpanao tompoko. Vavaky ny te hiaina tanteraka amin'ny fahafenoana ny fiainana manakizay. Eny, vavaky ny mandoky sy mino ary manay tanteraka ny teny Jesosy ny teny aminy hoe indro avainanao araka ny diny faharoapolo folo mialoha ity perikopa antsarantsika ity. Eo anelanelan'ireo avia miverina indroareo no ahitantsika ny teny hoe izay mahareny aoka hanao hoe avia, ary aoka ho avy izay mangetaheta, ary izay mety aoka izy isotro maimaim-poana amin'ny ranomaina. Valiteny mpapakatra mpitiava amin'ny apakary dia ny fiangonana izany. Izany hoe Jesosy Kristy izay niaino ny vavaky ny mino teo ambony no mamaly eto, mamaly eny nisy vavaky ny marina sy mpandresy ao aminy, mandrery sy manatanteraka ny vavaky ny marina sy mpandresy ao aminy Jesosy, izay maharitra amin'ny fotoana sy ny fiaim-piainana mahazanak'Andriamanitra hatrafarany arak'izany, ka mangetaheta sy maniry fantatra ny fiainana manakizay amin'ny fahafenoana ao amin'ny lanitra no tsenay Jesosy amin'ny teny mamy eto hoe avia misotroa maimaim-poana amin'ny ranomaina. Teny mitory sy mamelomelona fanantenana ao anatitsika izany rehetra izany ry havana, na dia nisedra sy miaraka fahoriana vokatry ny fanenjehana aza ireo kristiana nanoratana ity boky ny apokalipsy ity, dia niretareta manakariva ny fanantenana araka izay fanambara tetsy ambony. Tsy voafafaka ao ampony ireo olon'Andriamanitra ireo ny teny soatra masina manao hoe aoka isika hifaly amin'ny fahoriana aza, satria fantatsika fa ny fahoriana mahatonga faharetana, ary ny faharetana mahatonga fahatsaram-panahy voazahatoetra, ary ny fahatsaram-panahy voazahatoetra mahatonga fanantenana. Romana toko fahadimy ny dimy fahatelo sy ny fahefatra. Irina mba hovenina ao ampontsika zanaka fifoazana koa izany fanantenana izany, na dia mandalo sy miaina amin'ny andro mahory azy antsika amin'izao taonjato misy antsika izany. Tia ny tompo ambara amosy aminao mazava fa ny fahoriana sy ny zavatsarotra izay mampitempitempy sy mampatahotra ary te haky ivifo indrindra amin'izao vanim-potoany COVID-19 izao, diaoka ti havelanao mahaleo na handrava ny fanantenana, enti ny faharesen-dahatra ao, enti ny tenin'Andriamanitra aminao, fa akaiky ilay Kristy mpandrisy. Dadidio ry ava fa ny fanantenana dia asan'Andriamanitra izay mampandresy ny finoana eo anatrehan'ny fahasarotana izay mahakivy io na mampiraviravy tananatsy tsaroa izany. Fa ny fanantenana dia asan'Andriamanitra izay mampandresy ny finoana eo anatrehan'ny fahasarotana izay mety mahakivy ny olona na mampiraviravy tananatsy. Izany indrindra no nitenena Lotera hoe ireo izay tsy mbola nanatrika ny fizahatoetra dia tsy hahafantatra ny atao hoe fanantenana. Ary izany dia tsy mba fanantenana nofinofo sanatria fa fanantenana mampisy fiainana ao anaty fahafatesana.
fanatenana mampisy fandresena ao anaty fahadresena, eny mampisy fitiavana ao anaty fankahalana ary mampisy filaminana ao anaty groupa. Tian' Jesosy iregarega ao ampotsika koa izay mandresa ho afatra izao izany fanantenana izany, na dia mandalo tsy erany aizy tadaisika, na dia misedra fandiny fiviana aza izay rahantsika miaina amin'izao fotoana misy antsika izao. Atrakao aloha ka manana fanantenana velona fahatokiana araka ny afatra izao ainy izao tenin'Andriamanitra izao, fa ho avy tokoa ny tompo, ho avy hoanao, ho avy ho avy izy. Tsy ny andravina izao tontolo izao no mahamaika an'i Jesosy, fa ny hitondra anao, hitondrahy ho ampifanjakana izay tsy manam-paratabera. Manana fanantenana ny Rabo fa ho afaingana ny tompontsika ary akaiky ny fahavitana antsika. Ity hiperokompanjarantsika ity dia toy ny resaka hifanaovana izay mifamatotra ampo dia ny mino na ny kristianina izay mifamatotra ampo tanteraka amin'Andriamanitra na miompiainana amin'ny Kristy izany. Vavaka izay maneho ny maha an'Andriamanitra, mahamarina an'Andriamanitra na Kristy Jesosy, ka tsy maintsy mahatanteraka izay rehetra nampanantenainy. Ny izany fahamarinany nampanantenainy izany indrindra no tiany ambara eto amin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo sy ny andininy fahasivy ambin'ny folo amin'izao teksta manjarasitra. Hoy ny voalaza eto amin'ny anaran'i Jesosy: izaho dia manambara amin'izay rehetra mandeha ny teny faminaniana amin'ity boky ity. Raha misy manampy ireo, Andriamanitra anampy ireo loza voasoratra eto anatin'ity boky ity ho azy. Ary raha misy manaisina amin'ny teny amin'ny bokiny ity faminaniana ity, dia soron'Andriamanitra ny anjarany amin'ny hazonaina sy amin'ny tanàna masina, dia izay zavatra voasoratra eto anatin'ity boky ity. Midika izany fa tenin'i Jesosy feno amin'ny maha-Andriamanitra azy ity boky ny Apokalipsy ity. Izy no ilay alfa sy omega, ny voalohany sy ny farany, ny fiandohana sy ny fiafarana, araka ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Ny mahamarina sy mahafeno tanteraka azy amin'ny maha-tenin'Andriamanitra azy dia tsy azo angiana tenin'olombelona izany, sady tsy ananan'olombelona fahefana hanesorana koa. Izao ny voalaza ao amin'ny boky Deuteronomia toko faefatra ny andiny voalohany sy ny andiny faharoa. Mivakitra izao ny anaran'i Jesosy: ary ankehitriny ry Israely, miheno anditsy ny fitsipika izay ampianaro anareo arahinareo, mba ho velona ianareo ka hiditra sy andova ny tany izay omeny Jehovah Andriamanitra ny razanareo anareo. Aza ampianareo ny teny izay andidiako anareo ary aza nesoranareo, fa tandremo ny didin'i Jehovah Andriamanitra reo izay andidiako anareo. Ary avy amin'izany rehetra, fa tsy azo olombelona ho vana na simbaina izany fahafenoana sy fahamarinany tenin'Andriamanitra izany. Ny fahasahian'olona manova na manimba izany dia vao maika mahameloka azy eo anatrehan'Andriamanitra, satria maneho ny fahefan'ny olona izay te hangalatra hipetraka eo amin'ny toeran'Andriamanitra na eo amin'ny toeran'i Jesosy. Izany hoe izay sahy milaza fa tsy azo ana sy tsy marina na laina sanatria izay voasoratra ato amin'n'ity boky ity dia mampandaira an'Andriamanitra ka hiaro ny fitsarana fanamelohana, satria fomban'ny devoly sy ny zanany ny mampandaina an'Andriamanitra. Tsindriana eto fa marina sy feno tanteraka izany tena marin'i Jesosy eto amin'ity boky ity izany, ka tsy maintsy tanteraka
na no andreo izay iarana fanenoana izay manarona fandresena ho an'ny kristianina izay mitoetra ho mahatoky hatramin'ny farany. Rehefa malala anisany manaraka izao fandarana izao, azadaka raha mitombo ny fisedrana ny finoantsika eo amin'ny fiainana atrehntsika isan'andro isan'andro. Manam-pirofo izany fa efa miakay tokoa ny tompo araka ny afatra natolotra antsika fa ho izy eny avy faingana ao. Koa aingana etsy hitanondraka na hevitra sanatria isika rehetra manoloana ireo zava-tsarotra atrehntsika. Fa ho hita amin'i Jesosy miambina mpaharetana mandrakariva indrindra rehefa miseho eny amin'ny rano lanitra izy. Dia tany mafy ary ny finoana mba tsy hisy haka ny satroponahitra ao, dia ny fiainana mandrakizay zay efa nomany Jesosy ho an'izay rehetra mino azy. Ho an'Andriamanitra rereneny voninahitra zay efa aza tamin'ny taloha indrindra ka haritra mandrakizay raiso ny fitahiana. Ary Andriamanitra ny fiadanana ny ahamasina anareo samotanteraka ka aoka harovana avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary tenanareo tanteraka ka tsy hanatsiny amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy tompontsika. Mahatoky izay miantso anareo sady izy ihany manefa izany ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo, fitiavan'Andriamanitra ray ary nyfiraisana fanahy masina ho amintsika rehetra ny anioka ho mandrakizay. Amen. Thank you.
Fa mo se na ku ba ni sai ma tu